Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 26 martsa 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 27 martsa 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mikasika ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Ankotsy, Anorona tandrifindrahona. Ho avy atsimo ny rivotra ka 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora, hahatratra 37 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Hadino Mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angoja hatrany Mahanoro. Anorona tandrifindrahona. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadino Mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorona tandrifindrahona ny any avaratr'i Manakara. Avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadino Mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora any atsimon'i Ampanihy. Hadino Mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hisy tandrifin-drahona vitsy any avaratr'i Morondava. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 5 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadino Mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anorona tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Ho avaratra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifindrahona vitsy. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra.